Aza mba matim-body. Tovolahy nampiaiky ny rehetra teo amin'ny lafiny fahendreny i Koto. Tretrika ery ireo ray aman-dreniny voakarakara. Tsy mba re nanao gafy tetsy sy teroa ny tovolahy. Raha variana nanenjika vehivavy ireo namany, izy kosa nanao raharaha tao an-tokantrano. Raha nisotrosotro sy nivoaka alina ny hafa, izy kosa nody aloha. Ny mba tsy hampitaitaina ireo loharano nipoirany hono no nanaovany izany. Indray hariva nody masoandro raha reraky ny raharaha iny i Koto dia mba lasa nanary dia teny amoron-dranomasina. Nanadinoany ny harerahany ilay masoandro midorehitra mena ery amin'ny faravodilanitra. Nampitony ny sainy ny fahitany irony onja natopatopan-drivotra. Revirevy nandefa fisainana teo i Koto no nahita zavatra hafahafa. Toa misy olona lasan'ny rano ry, hoy izy nahatazana tanan'olona nitrembona avy tao anaty rano. Tsy nihambahamba ny lehilahy nitsoraka ka namonjy ilay tra-boina. Nony nanantona ilay tanana anefa izy dia tovovavy tsara tarehy no nipoitra teo. Toa tsy nahatsiaro izay ambony tany indray i Koto nibanjina ireto maso boribory mitaratra toa diavolana, ireto volo lava toa maha-te hisafosafo. Hay ianao mody lasan'ny rano fotsiny? Hoy izy mantsy ilay tovovavy. Te hisarika anao fotsiny aho hoy Narindra fa izany no anaran'ilay tovovavy. Zazavavindrano ve aho dia tsy hahay lomano? Nifandray tokoa ny tady dokanga ka ninamana fatratra izy roa kely. Tsy ampy an'i Koto kanefa izany fa nangataka an'i Narindra ho vadiny izy. Tsy moramora ny tokantrano hoy ny vavy fa porofoy amiko hoe tena tia ahy ianao. Dia nanaovan'i Koto tononkalom-pitiavana teo izy. Tiako ianao malala, afoiko anao ny rehetra, na ny ratsy io na ny tsara, afoiko anao tsy misy fetra. Raha ianao no mba tia ahy, dia ho tretrika ny foko, hameno ny saina mampanahy, ilay fitia tsy miova loko. Kanto loatra izany teninao, hoy Narindra, saingy tsy vitan'ny vava izy ity fa mila fihetsika. Lazao izay tianao rahavako, hoy Koto, dia ho tanterahiko avokoa. Aza mody anio alina fa andao hiara-mandry. Dia natory teo amin'ity torapasika notsinjovin'ilay diavolana mibaliaka izy roa io alina io. Alina tsy roa aman-tany, alina iray tena mamy, alina tsy foiko indrindra niarahako tamin'i Narindra. Nony maraina ny andro dia gaga i Koto fa niavonavona taminy tsy ron'ny tsy ventiny teo ilay sakaizany. Fa inona ity nahazo anao? hoy izy nila hitomany. Nataonao kilalao fotsiny aho hono vavy fa rehefa azonao izay ilainao dia lasa ianao. Niady mafy ny sain'ny lahy. Toa efa nataony avokoa izay mety kanefa tsy nanamora ny fiainany ilay olon-tiany. Izao no izy, hoy ny vavy, tsy tantiko mihitsy ity ianao mandao ahy ity ka mijanona miaraka amiko fa aza mody intsony. Tsy afaka ny hanao izany aho, hoy Koto, fa mbola mila ahy ireo ray aman-dreniko. Misafidiana ianao, na izaho na izy mivady. Nampiaka-peo ny vavy. Ianao no tiako, hoy ny lahy nampitony azy. Raha tena tia ahy marina ianao, hoy Narindra, dia vonoy ireo ray aman-dreninao ary eto aty ny rano hojereko. Kepoka mafy Koto nandre izany kanefa toky efa nomeny ity ka tsy maintsy tanterahana. Ny lehilahy tokoa tsy maintsy handao ny ray aman-dreniny vao afa-manambady. Dia iny Koto navesa-pamindra nivonto fo nivaloarika nampalahelo nihazo ny lalana mody. Nalain'ilay lefona teo am-baravarana ka vahotra tsy nahetsika ny tovolahy fa tsy namelan'ilay fanahy maha olona tsy tia ratsy. Kanefa koa nasesik'ilay fitia vao nitsirika nidorehitra, hany ka Nakipiny ny masony dia nampionon-teny izy hoe, Ny ray aman-dreniko no niantoka ny lasako, fa ny olon-tiako kosa no hiantoka ny hoaviko. Poa toy izay, natsatony tsy sazoka tao an-damosin'ireo loharano nipoiran'ilay vy maranitra raha mbola rendriky ny torimaso ireto farany. Nony vita izany dia nakeny amoron-dranomasina ilay nitsipa-doha ny lakany tany ka nitondra siny feno rà. Ao anatin'ito ny ran'ireo ray aman-dreniko, hoy izy niantso ilay sakaizany. Raha mbola tsy porofom-pitiavana izao dia tsy haiko intsony. Nihomehy azy kanefa ilay nitomany iny nahita izany. Tsy hanambady olona mahafaty ny ray aman-dreniny aho, hoy izy, fa velomy ianao. Dia nitodi-doha ilay vavy loza ka lasa namonjy ny toeram-ponenany. Tena sangy mihoatry ny loha izao, hay ilay kiala ratsy ity ka tahaky ny voara, mandina ivelany fotsiny fa feno vitsika anaty. I Koto kosa tetsy andaniny, nigogogogo nitomany irery teo fa votso-droa. Ny nalaina tsy azo, ny an-tanana votsotra. Fantaro ihany izay fetran'ny fitiavana. Tsy izay olona tsy haina handalo, tsy haina hitoetra no andeha hamoizana ireo nandany ny androny sy ny heriny ho an'ny tena. Angano angano, arira arira.